Lafy mivao hafa kosa indray io mpanana tanteraka ny famoana ny karatra mampanao gazety Matianina amin'izao fotoana izao ny vao miera miandraikitra izany araka ny vaovao iray dia any amin'ny faraparany volana aprily any no amoahana izany karatra izay voalaza fa tsy azo atao osoka fanadihadiana volana vao avy sy tsiry rakotarson Any amin'ny faraparan'ny volana aprily dia nozaraina ny karatra mampanao gazety Matianina raha nambara ny komisiona misana ny fizarana ny karatra taorian'ny fandiniana ny antoto taratasy tonga teo anivon'ny komisiona mpanao gazety misy 5700 no noekena ny fangatahana karatra mampanao gazety nahazo fankatoavana aloha zany teo amin'ny depoiment dia 5700 zany no efa isa vao tana tao anatin'izay asa voalohany izay kanefa ny isika rehetra mpanao gazety aza miaia manomboka raha ohatra ka tsy ao anatin'izay satria mety misy ny tsy nahafeno tao tantarataasy tao anatin'izay a misy a fa ny tena tsikaritra zany a dia ny tsy fahampinny attestation manamarina fa efa niasa telo taona tsy ankiato a ireo zany matetika no isany nahatonga amin'ny dossier tsy ampy a tamin'ireo a mpangataka zay mbola nentanana moa satria nahoana aminomboka amin'ny telo ka hatramin'ny 8 ny volana aprily a dia manantona eto amin'ny secretarian'ny commissionna eto amin'ny ministère ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana atao amin'ny direction générale zany a ny mpanao gazety tsirairay a mijery izy hoe ao anatin'izay 5700 izay ve ny anarany manoana ny fisiana fisandohana mampanao gazety karatra sarotra ilay tahaka no atota amin'ity taona ity hoiatrany ny komisiona misana ny fanomezana ny karatra mampanao gazety Matianina ezahantsika ny asarotsarotra ny anaovana la falsification izy io zany voalohany indrindra aloha hojerena le base de donnée au niveau ny secrétariat permanent de mazava ho azy rehefa misy an'le base de donnée de mora amintsika zany a ny manaramaso av eo hoe karatra ity de ara-dalàna na tsy ara-dalàna ampatsevina fa ny teloko hatramin'ny 8 aprily avy izao no afaka manao ny fanamariana ny anarany ny mpanao gazety nandefa ny tota taratasy fangatahana karatra